Sabotsy faha 25 ny volana aogositra 2018. Manatitra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy arasaina am-panajana indray ianao hiaraka aminay hatramin'ny faran'ny fandaharana. Alizay malefaka na atony no mandrafitra ny toetry ny androntsika eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Ka toy izao ary ny mety ho toetry ny andro novinavinaina mifanaraka amin'izany. Ny maraina dia ho avy ny orana ny aty amin'ny faritr'i Sava sy Analanjirofo raha toa ka ho lalovan-drahona kosa ny ilany atsinanan'i Analamanga fa mety ho arahin'erika kosa izany ny aty Alaotra Mangoro, ny ilany atsinanan'i Vakinankaratra, Haute Matsiatra sy Amoron'i Mania iny fa hisava miandalana eo ihany izany ary hifandimby ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra sisa. Raha ho an'ny hariva kosa indray dia saika ho maina ny andro manerana ny Nosy, ho lalovan-drahona kosa ny aty amin'ny faritr'i Boeny, torak'izany ihany koa ny any Alaotra Mangoro. ny atsinanana, aty Ambatovavy Fitovinany, mipaka hatrany amin'iny atsimo atsinanana iny, ary hifandimby ny rahona sy ny masoandro na hibaliaka be ainga be masoandro ho an'ny faritra sisa. Ny maripana tombanana ho ambany indrindra ho an'ny rahampitso dia valo degré celsius, hitantsika aty Antsirabe eo amin'ny 13 degré celsius eo ho eo kosa ho antsika eto Analamanga. Ny maripana mafana indrindra kosa indray dia hitantsika aty amin'ny manodidina ny Antsohihy, Maevatanàna sy Mahajanga, 33 degré celsius izy raha ho an'ny rahampitso. Raha ny faritry ny afovoan-tany kosa dia eo amin'ny 21 ka hatramin'ny 22 degré celsius. Tohizantsika amin'ny mety ho toetry ny andro ho an'ireto tanàn-dehibe sy nosy manodidina antsika ireto. Hanao orana tandrifin-drahona any Paris, Seychelles, torak'izany ihany koa ny any La Réunion sy Bangkok fa ho lalovan-drahona ny any Milan sy Nairobi ary Comores. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro any Maurice sy Seychelles fa hibaliaka be ingabe masoandro any Johannesburg. Dia izay indray ary ny météo antsika amin'ny fiteny malagasy. Ankasitrahanay feno ianao niaraka taminay hatramin'ny farany. Veloma tompoko.